Falmira batikare janjayam ti arriva ity ara manasati kanaraka ny vavahotra amin'ny farany. Nanony heviny kiasika ny tokony ampidirana farakize aingana ny vaksiny miaro amin'ny valana retina COVID-19 ihany koa ny filoha lefitry ny RMDM tsara ame Edouard mba ho fiarovana ny mponina manoloana n'izao fipartahany ny valana retina COVID-19 izao nasiany teny ihany koa moa ny momba ny fioboana. Andeha ho arahantsika Volaravoavy sy Mamra Samoely. Mampirisika tranjy ny tokony hanafarana ny vaksiny farak'izay aingana hoiny tsara amin'ny Edouard ny filoha-lefitry ny rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Ny vaksiny erianjy araka ny fanazavana ny hoentsiny no hafana miaro ny mponina. Mikasika ny fiobohana dia nambarany fa fepetra moram-pitenenana fa sarotra tanterahana. Sahirantsika ho anatin'ny fipartahany ity ivelana rehetra ity avoka amin'izao fotoana izao ary tena misafitaka mihitsy sain'ny olona rehetra manoloana n'ilay firongatra ilay areto ny amin'ny tombony marary ao reo manana forme grafy ao reo mamony ainy no ity ivelana retina ity. Efa nyteny foana izahay ombieny fa ilaina ny fandraisana ndraikisiny tontolo fanjakana ny anafarana ilay vaksiny izay mifanaraka amin'ity valana retina ity zay maro ny firenena zay efa manao an'izany amin'izao fotoana izao isika eto Madagasikara ohatra ny enaena tsy haiko hoe ino antony. Ny faharoa mieritreritra tontolo fanjakana tiapita ilay confinement fanodina n'ilay voka malagasy tsy voka ny trano mety fepetra eritreretina ho mora ny miteny azy fa sarotra ny manatanteraka azy noho izao antony manaraka izao. Voalohany raha mampitra vaksiny tsika afaka mivezivezy ny olona fa afaka miaro sady voaro izy amin'ny valana retina voaro afaka miaro tenany koa izy. Fa ny confinement kosa sady tsy afaka miaro ny tenany ny olona no tsy afaka miaro ny fidiram-bolany ny fanahy ny fiainany dia izy ary no hiaro amin'ireo olonareo raha ohatra ka mety ao anatin'ny confinement isika. Zany hoe tsy mahasoa antsika mihitsy raha ny fijerinay azy ny confinement fa ny tokony ataontsika dia manafatra vaksiny farazy aingana indrindra. Iza no tokony azon'ny vaksiny voalohany toy izao no valiteny mainty ny filoha lefitry ny RMDM. Iza no tena olona saranan'olona mety afaka hahazo an'izany vaksiny izany tahaky ny ahoana ny fomba ny itsinjarana azy amin'ilay vahoaka malagasy ireo tena efa marary ve ireo efa tena ao anatin'ny forme grave ve sa ireo zay mbola tsy voa ka hoarovana ho amin'izany tsy voa sa raisintsika ilay teny fomban'ny repoblika hoe izahay mpanohatra no omena azy anjarantsika mamaly azy isaorana izy raha zahay nomeny azy satria maminy aina ka zahay ary nomeny vaksiny ino moa ny olana amin'izany zahay koa mitady tsisy maharatsy an'izany fa firy zay ve ny fiteny mendrika nyity fireneny ity fiteny ray amandreny mendrika nyity fireneny ity ve ny fiteny tahaka an'izany ao anatin'ny sarotra isika dia tsy mangina ho ay zahay mbola manoro hevitra ihany afarofara zay aingana tena fara zay aingana amin'ny dio ny volamena amin'ny dio daholo ny fanananareo ray manontolo ividianana zany raha karaha amin'ny raha ohatra mbola ho azo vidina volana izy amin'ny dio ny fananantsika na vidinareo ny forsa ho any na vidinareo ny amin'ity izy mbola azo amideto hanavotany ainy vahoaka malagasy ity fa aza atao kilalao ohatra zao ny firenentsika aza atao kilalao ny fiainan'ny malagasy afaka mandeha makarina anareo hitsangatsangana anareo mahita vola mahita zao karazana vola rehetrarehetra zao azafady ampidiro ao anatin'ny projet présidentiely ity coronavirus ity fa ao misy vola mba hanavotana an'ilay firenena. Ratsevina omaly sy an'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka dia nilaza fa efa nanomboka n'izy malasa teo no nirosy tamin'ny fikarakarana ny antota taratasy hafahan'ny Madagasikara misitraka vaksiny ny fitondram-panjakana saingy tsy mbola nilaza kosa izy ny karazam-baksiny no safidiana ampiasainy eto amintsika. Ny filohan'ny vondrona firaisamonim-pirenena miaro amin'ny zon'olombelona ihany koa dia manoana ny fitondram-panjakana amin'ny fampidirana ny vaksiny miaro amin'ny valana retina COVID-19 saingy nasiany fepetra moa izany. Andeha ho arahantsika tadim-baovao Volaravoavy sy Mamra Samoely. Manoana ny fanapa-kevitra no raisin'ny fitondram-panjakana ny anafarana ny vaksiny Irafoly Sisoa Antrignala filohan'ny vondron'ny firaisamonim-pirenena miaro ny zon'olombelona saingy nomariany fa tokony halalaka ny olom-pirenena amin'ny fisafidianana na hanao ny vaksiny na tsy. Amin'izao fianaky ny valana retina COVID-19 sy ny variant izao moa izany a dia zava-dehibe tokoa ny fanapa-kevitra amin'ny fanafarana ny vaksiny iarovana amin'izany
falana retina mandosa izany ny fiaramonim-pirenena moa dia efa nisy tantsika hoe fifampiresahana na koa hoe fangatahana mihitsy zany ny sin'izay vaksiny izay raha ny zon'olombelona manokana no jerena dia fantatsika fa misoa dia malalaka izy io zany hoe tsy antery mananjo ny olom-pirenena hoarovana amin'ny fahasalamany zon'olombelona tanteraka izany voalaza ao anatin'ny fanambarana maneratany momba ny zon'olombelona na DUDH izay ataontsika hoe fijerena manokana ny fahasalamam-bahoaka izay. Fantatsika fa tsy androany nisy ny valanaretina tamin'izao tontolo izao na teto Madagasikara fa nisy foana izy io tamin'ny tantaran'izao tontolo izao. Noho izay izany a dia nisy an'ireny vaksiny fanefitra hiarovana mba tsy hisiny izay ataontsika hoe fipartahana zany valanaretina izany a dia arovana ireo olom-pirenena ireo. Fantatsika nefa fa zay lazaiko izay hoe mananjo ny olona isafidy na anao izy a indrindra fa olehibe moa zany resaka na tsy anao izany vaksiny izany fa misy ihany koa nefa ny andro fepetra zay raisan'ny fitondram-panjakana amin'ireny valanaretiny ireny a mba tsy sanatria ireo tsy manao a no amindra am'le ma to amin'ireo zanany a. Nambarany raha folo sisy ho antry ny alany fa tokony mba maimpona ny fanaovam-baksiny ary ireo marefo no tokony ahazo voalohany ny vaksiny fanefitry ny coronavirus. Eo amin'ny fizarana azy indray moa zany a dia misy tokoa moa zany mety hoe zavatra nyresahany mpitondra fanjakana na ataontsika koa moa eo moa le disadisa politika sy maro samihafa fa mihitsy manantena fa dia andeha araka ny tokony ho izy a mitovy amin'ny firenena rehetra hoe mba ny marefo aloha reo zoky olona aloha reo marary aloha no jerena voalohany. Mandra-patonga ny vaksiny dia tokony hirosoana ny fiobohana manoloana ny forongatry ny valanaretina COVID-19 ho hiatrany sy raha folo sisoa antriniala. Amin'izao fotoana izao moa izany dia hitantsika hoe tena mianaka dia mianaka tokoa ny valanaretina ary fantatra fa betsaka ny lafiny a marary moa izany dia hitantsika hoe fenin'ny hôpitaly a amiko angambany a dia misy moa ny tokony andraikitra amin'izany hoe ampanao ny fiobohana fa raha fahitako azy manokana aloha dia tokony a hiroso indray aloha mba miiboka kely indray aloha satria dia izay ihany ny hitako fa naompy teo aloha na dia tsy fotoana lavabe ary a na dia 5 andro ohatra dia mba mety misy zavatra miova fantatra moa ny havana ny namana rehetra hoe sahirana tokoa ara-pivelomana nefa vao mainka ho sahirana tsika raha marary satria dia lafo dia lafo ifanafody io ary sanatria koa hoe mahamoy ny havana akaiky vao mainka koa ho sahirana raha amin'ny mpiara zon'olombelona aloha dia mampirisika ihany hoe jereva akaiky ny fiarovana ny ainy olom-pirenena. Arak'izany tsy ahadeverina ira folo sisy hohanitry ny ala fa ilaina ny fidirana amin'ny fiobohana izay tokony tanterahana farafahakely noho izy ao anatin'ny 5 andro mba hahafahana manapaka ny rojo ny fipartahany valanaretina COVID-19. Noho ny toetra ara-pahasalamana misy amin'izao fotoana izao dia nao mafisina nandritry ny filakevitry ny minisitra ny fepetra rehetra noraisina ary ny paika sy ny drafitra hoentina miatrika ny ady amin'ny fianaky ny valanaretina COVID-19. Nisy ny fepetra vaovao noraisina manampy rehefa nampiarina teo aloha vola ravoavy sy mamra samoely. Isoroana ny fipartahany valanaretina COVID-19 dia hitarina ho 5 andro ny fialan-tsasatry ny mpianatra mandritry ny paska izay hanomboka ny zoma izao. Ny oniversite ihany koa dia isy fialan-tsasatra mandritry ny 5 andro manomboka ny zoma hoavy izao araka ny fanapa-kevitra noraisy ny filakevitry ny minisitra Omaly. Ividy ao anatin'ny fotoana fohy izay generateur d'oxygène ny fanjakana hanampiana ireo efa misy any amin'ny hôpitaly mandray ireo marary ny COVID-19. Ny CSB no mandray ireo mitondry ireo soritra retina maivana mikoaka sy reraka. Ireo CTC-19 kosa indray dia mandray ireo olona manomboka miasepotra ka iveriny mpitsapo fa afaka mbola ampiasana an'ireo concentrateur d'oxygène. Ireo hôpitaly kosa no mandray ny olona efa tena sepotra be sy mila fanarahana manokana mihitsy ny fitoe-pahasalamany. Mahamasina village voary ary etsy Ivato BMC XCCO no misy ireo ivitoeran'ny mpitsaboana ny COVID-19 na CTC-19 ary misy 28 ireo CSB afaka mandray ireo marary. 914 no laharana antarobi afaka iantsoana ny bis amin'ny fanarahany ireo mitondra ny otrika aretina coronavirus ary ampitomboina ny ambulansa hoentin'izy ireo maky ireo marary mamonjy fitoeram-pitsaboana. Omena fahazon-dalana ireo toerana fivarotam-panafody mba ho afaka mivarotra avy hatrany ireo protocole de traitement COVID-19 fa ho an'ireo izay mividy izany any amin'izy ireo mivantana.
Amafisina ny fanomezana CVO plus ho an'ireo rehetra mitondra ny otrikaretina averina atsangana ao anatin'ny fotoana fohy ny PNGM na ny plateforme nationale de gestion médicale mba hahafahana mifehy ny hianaky ny valanaretina. Ankoatr'izay dia nampafantarina nandritry ny filakevitry ny ministra ny fankatoavany filakevim-pitantanana ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny fanampiana amin'ny alalan'ny FEC na ny facilité élargie de crédit mitetsina 12,700 tapitrisa dolara fandarana asa vaovao mandritry ny 70 volana entina hanarenana ny Madagasikara sy hiadiana amin'ny COVID-19. Nomen'ny filakevitry ny ministra alalana ny fanafanganana ny fotoana ahafahana manao ny tolobidy amin'ny fananganana trano lehibe misa 20, ny fanaovana ny réseau d'assainissement ao Tanamasoandro, ny fanaovana ny lalana ao Tanamasoandro ary ny fandrindrana ny firafitry ny tanana vaovao. Ndao ankalazany vidy lentana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao paska izao ato amin'ny Shoprite. Mahazo betsaka amin'ny vidiny tena mora amin'ireo sakafo mafilotra, mofo mafana sy vaovao, karazana vatomamy chocolat de Pâques sy karazana tolotra hafa. Ny Coca-Cola 1 litre 5, 3790 ariary fotsiny. Ny fromage de la vache qui rit 120 grammes, 3290 ariary monja. Ny corbeille chocolat de Pâques Robert, 4990 ariary ny pièce. Vidiny entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao paska izao ao amin'ny Shoprite ihany. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Patimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Patimax. La qualité au meilleur prix. Olona misa 50 indray no namony enta ao anatin'ny 24 ora raha nitatitra izay nataony ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, 70 ireo tranga vaovao ary 40 ireo marary sitrana. Raika amin'ny 30 ireo mbola andalam-pitsaboana ka ny 53 ny tranga misy fahasarotany. Andeha ho arahantsika avy hatrany ary ny andinindiny. Toy izao ny fivoaran'ireo antotanisa mikasika ny COVID-19 eto Madagasikara ho an'ny datiny 13 marsa 2020. Tranga vaovao 70, sitrana 42, 50 ireo namony ainy. Isan'ireo natao fitiliana 27. 13,200 amin'izao fotoana izao ireo manaraka fitsaboana. Ka ny 53 amin'ireo no tranga misy fahasarotany na forme grave. Nanomboka ny 23 mars 2020 hatramin'ny 13 mars 2020 dia toy izao no fitambaran'ireo antotanisa. 59,104,000 ireo efa tratran'ny COVID-19 teto Madagasikara. 23,000 ireo efa sitrana. Manome ta 28,500 isanjato. 33,700 kosa ireo namony ainy. Nanomboka ny 23 mars 2020 hatramin'ny 13 mars 2020 manome ta 15,570 isanjato. 15,700 kosa no isan'ireo fitiliana efa natao. Izao kosa ary ny fitsinjarana isaparitra faritra Analamanga, tranga vaovao 50, sitrana 50, namony ainy 5. Faritra Tsinanana, tranga vaovao 13, sitrana 20, namony ainy 2. Faritra Diana, tranga vaovao 40, sitrana 20, namony ainy 1. Faritra Loatra Mangoro, tranga vaovao 2, sitrana 7, namony ainy 1. Faritra Matsiatra Ambony, tranga vaovao 5, sitrana 1, namony ainy 1. Faritra Boeny, tranga vaovao 20, sitrana 15, 2 namony ainy. Faritra Menabe, tranga vaovao 2, sitrana 2, 1 kosa no namony ainy. Faritra Nalanjorofo, tranga vaovao 6, sitrana 5, namony ainy 1. Faritra Atsimo Atsinanana, 1 namony ainy. Manome ilay tontaly 70, tranga vaovao 24,200, sitrana ary 15 no namony ainy tamin'ny datiny 13 mars
raikambiroapolo sy roa arivo. Amin'izao akatoka ny fetin'ny Paska izao dia nanao antsoavy ny talia jeneralin'ny ATT mba ho fanapahana ny rontsom-pifindran'ny valanaretina COVID-19, nisy ihany koa moa ny toromarika nampitaina entina hiarovana amin'izany aretina izany. Be ny olona te hanao vakansy dia mba hamangy fianakaviana. Ny zava-misy anefa ao anatin'le firongatry ny valanaretina itintsika. Ka izay no mahatonga anay raisina adidy eto ny mitondra ny fanentanana sy ny mametraka ny fepetra rehetra mba hiarovantsika ny mpandeha rehetra zany. Ho an'ny mpandeha aloha voalohany indrindra, amin'izao paka zao tompoko, raha ohatra ka azo atao ny tsy mandeha manao vakansy ohatra dia aleo mijanona raha sitrakareo. Raha azo atao zany dia aleo tsy mandeha. Inona moa ny antony? Ny antony dia satria ny tanjona tiantsika ho tratrarina zany a dia ny ampihena, ny anapahana farak'izay azo atao a ny fiparitahana ny ti valanaretina ty sakanana zany a, le chaîne de transmission. Ka ny fiparitahana io a dia le fivezivezen'ny olona no mampiparitaka anazy, le fifangarion'ny olona maro zany. Ka zay no mahatonga anay miteny hoe raha azo atao ny tsy mandeha dia aleo tsy mandeha zany, mijanona an-trano a mandritra ny vakansy. Amin'ny alahady izao isika no ankalazany fetin'ny Paska, fety kristianina izay entina ankalazana nitsanganan'i Kristy tamin'ny maty hiavaka ny fankalazana amin'ity taona 2023 ity. Andeha ho arahantsika ny andindininy eo amin'ny sarin'i Jemima Radaniel sy Tsirakotoarson. Fety kristianina ny fetin'ny Paska sady fety ihany koa hahafahan'ireo kristianina rehetra mijoro vavolombelona amin'ny fandresen'i Jesosy Kristy. Tahaka ireo fiangonana kristianina dia mankalaza ny fetin'ny Paska ny fiangonan'i Jesosy Kristy ho an'ny olo-masiny ny andro farany. Ohatra ny fiangonana rehetra zany hoe mankalaza ny andro Paska izy a amin'ny maha fiangonana kristianina anazy. Ireo asa soa vita betsaka ireo dia ny fanarahan-dian'i Jesosy Kristy ny tena imasoa amin'ny fiangonana, zany hoe asa fahakatoavana makatoa ny fampianarana sy fanekem-pihavanana zay natao tamin'i Jesosy Kristy izy amin'ny alalan'ny asan'ny fisoronana zay fanomezana lehibe avy any amin'ny ray any an-danitra. Eo ny fankalazana amin'ny Paska, ohatra ny fankalazana amin'ny Paska ihany lefa anisany hafahany fotsiny dia ny hoe raha latsinainy a latalata dia izay tsy maka izay makatò foana ny andro sabata dia ny andro alahady. Tsy tokony ho very fanantenana ny kristianina manoloana ny zava-misy ankehitriny fa tokony kosa namafy izany fijoroana vavolombelona amin'ny fandresen'i Jesosy Kristy izany. Fety izay no masaka ho an-tsain'ny olona fa tsy izay ihany ny ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy ho an'ny olo-masiny andro farany a dia ny fahavelomany, fijoroana vavolombelona fa velona izy, miaina izy amin'izao fotoana izao a ary ny asany tsy ny fotoana nafataisany loatra fa ny fotoana fahavelomany no ho tena tsindrinay mafy. Ary anatin'izany fotoana fahavelomany izany dia misy ny fanantenana vaovao ateraka izany Paska izany. Manana fanantenana ary manana manamafy ny finoan'ny olona tsirairay fa na eo aza ny olana izay lalovana ao anatina fiainana dia misy ny mpanafaka ary tsy miala Kristy, tsy miala Andriamanitra raintsika any an-danitra, miaraka amintsika eny foana izy. Tsika no angatahana hanokatra ny fotsika mba hahafahany miasa ary rehefa miasa ao amintsika izy a dia voavahany zavatra rehetrarehetra. Hiavaka ny fankalazana ny Paska amin'ity taona 2023 satria isy ny fionam-beta ary ny mpaminany Rachel Nelson mpitarika ny fiangonana avy any Amerika izay andeha mivantana eto Madagasikara. Efa 27 taona izao no mitsangana sy nijoro teto Madagasikara ny fiangonan'i Jesosy Kristy ho an'ny olo-masiny ny andro farany. Ankoatra ny ara-pinoana dia misehatra amin'ny asa sosialy sy ny tontolo iainana manampy ireo mpiarabelona amin'ny sahirana ny fiangonana. Ny volana janoary 2023 no nampiarina ny fahalalan-tsena eto Afrika na ny ZLCAF na dia efa niditra tamin'ity sehatra malalaka ity aza isika eto Madagasikara dia mbola tsy nankatoavina izany. Ny avy amin'ny sehatra tsy miankina dia manambara fa mila fiomanana ny fidirana amin'ity sehatra ity mba tsy hahafaty antoka antsika tahaka ny amin'ireo fidirana amin'ny tsena lehibe hafa eto Afrika. Andeha ho arahantsika Jemima Radaniel sy Tsirakotoarson.
Mila miomana amin'ny sehatry ny fifaninanana, mila miomana amin'ny famokarana aloha i Madagasikara, voatokony hisokatra amin'ny tsena malalaka eto Afrika na ny ZLCAF. Raha ny fanamafisana nanentiny eo anivon'ny sehatra tsy miankina. Ny teo anivon'ny fivompamahana na ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy dia nanambara fa tokony hisy ihany koa ny fifampiresahana eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana. Ny 80% entana ilaina eto Madagasikara dia mbola farana avokoa ka izay no tokony mbola amboarina mba tsy hahatonga ny mizana fivarotana ho faty antoka satria ny entana farana no betsaka. Tokony hisy ny forôma nasionaly lehibe andiniana sy ametrahana ireo paikady rehetra hidirana amin'izany. Ny ankamaroan'ny firenena ao Afrika izay nita tao anatin'ny zone de libre-échange continental africaine io dia efa niomana izy mialoha izay izy vao niditra. Ny omana izy a mijery hoe inona ireo sehatrasa izay tokony atosika, inona ireo vokatra izay tena mba hahafahantsika zany mifaninana amin'ireo firenena afrikanina rehetra ireo satria na tiana na tsy tiana resaka tsena ilay izy a tsy maintsy misy fifaninananao ary fiatrika fifaninana ianao tsy maintsy miomana ianao fa tsy misy hoe olona hiakatra fifaninanana dia mandeha fotsiny amin'izao fa tsy maintsy efa petrapetraka daholo ny paikady ara-barotra voalohany indrindra. Fahitana ihany koa hoe inona ny tombontsoa ho an'ny fandraharana eo an-toerana, inona ny tombontsoa ho an'ny mpanjifa eo an-toerana ary inona ny fitraikan'izay a amin'ny fampivoarana amin'ny toekarena amin'ny ankapobeny. Zavatra misy mantsy dia izao, amampolo taona ny maro apolopolo taona antsika izay a ny firenena malagasy a efa mpikambana tao amin'ny sadekasikomeza tsena roa lehibe ihany koa ireo fa mbola tsy nahita tombontsoa tsika tamin'ireo satria ny mizana ara-barotra dia tena fatiantoka ny tatao anatin'ireo noho izay hoe tsy ny omana mialoha vao miatrika tsena ka raha resara amin'izao fotoana izao le zone de libre-échange continental africaine ny zavatra tokony atao mainka dia mainka raha ny fahitanay sedra tsy miakana dia ny hoe aleo aloha atao nyfampidiniana ny forôma mihitsy ekônômika nasionala momba ny fandiniana hoe inona no paikady ara-barotra entin'ny Madagasikara miatrika an'io a zone de libre-échange continental africaine io. Ny anton'izay dia tsotra fotsiny, araka ny fantatra dia 80% entana jifaina eto Madagasikara dia afarana avy any ivelany. Midika izany fa tsy ampy ny famokarana eto Madagasikara fa mbola manafatra tsika ka avy etrany dia hisokatra amin'ny tsena be tsika izay marena fa misy ray lavitrisa sy 200 tapitrisa mpanjifa ao amin'ny zone de libre-échange continental africaine ka tonga dia hisokatra amin'io tsika tsy ny omana dia vao mainka koa hibosesika eto amintsika ny entana miditra dia ho difotra tanteraka ny sehatra famokarana eto. Izay mahatsara an'ilay politika mpanjakana ankehitriny hoe ho an'ny distrikta ho an'ny faktori tena tsara io kanefa mbola amin'ny atao hoe fitomboanytsika mbola tsy ahitana vokatra tena hovaingana akory dia fantsena no misokatra dia vao mainka ho difotra ihany koa izany ka ny sehatra tsy miankina dia mametraka tsara hoe tena atao hoe tsena mety ahitana tombontsoa io fa izao aleo aloha diniana inona ny paikady ara-barotra raha izay ary inona koa mety ho fitraikan'io amin'ny toekarena malagasy a dia izay ho faritantsika hoe izao ara no entsika izay atao a mba hahafahantsika mahazo tombontsoa amin'ny fidirana amin'io a tsena be aty Afrika io. Izany ireo firenena 450 niditra amin'ny sehatry ny ZLCAF i Madagasikara ny taona 2020. Ity tsena malalaka ity izay manana mpanjifa hatrany amin'ny 1.3 lavitra isany hoany. Efa nahatratra 430 hatreto ireo firenena izay efa nankato ary nampiaritra ity tsena malalaka eto Afrika ity izay nanomboka ny volana janoary 2023 video izay mbola tsy ao anatiny Madagasikara hatreto. Totosany maraina teo ny famindra-pitantanana teo amin'ny talet jeneraly teo aloha sy ny talet jeneraly vaovao an'ny samy finina na ny sampandraharan'ny malagasy iadiana amin'ny famotsiam-bola sy famatsiam-bolan'ny fampiroroana fa na dia iadiana Jemima Radaniel sy Tsira Kotoarson. Isehatra eo amin'ny fitrandrahana sy fitiliana vaovao fa tsy andry fanambarana fotsiny ny samy finina na ny sampandraharan'ny malagasy iadiana amin'ny famotsiam-bola sy famatsiam-bola ny fampiroroana. Manomboka izao raha ny nambaran'ny talet jeneraly ny samy finina vaovao entina miady izany famotsiam-bola sy famatsiam-bola ny fampiroroana izany. Iady amin'ny famotsiam-bola aloha tsy iady amin'ny fitombokarena satria tsika anankarena daholo malagasy tsy izay mipetraka eto
fa le famotsina ny vola vokatry ny asa ratsy zany no atao eto ny ady atao dikan'izay mila fantatra aloha fa manao asa ratsy le olona na ahiahina fa manao asa ratsy izy ny afantarana an'izay zany mety efa misy fanadiadiana mandeha miloatsy tsy samy finina manao azy mety gendarmerie mety bianco mety ny inspection d'état sy ny sisa rehefa mahita reo misy fandikan-dalàna io zay no iainganan'la izy zay le hoe infraction d'origine fa raha ohatra hoe olona manana fananana fotsiny zao mety ho enrichissement illicite zay compétence ny loi anticorruption zay fa tsy compétence ny loi antiblanchiment ny aya amin'ireny fananan'olona reny indrindra rehefa fantatra le olona fa manao asa ratsy any ny fomba fiasa marina fa manao autosaisine samy fihina avelan-dalàna anan'izany misy le hoe fanambarana déclaration d'opération suspecte misy karazana asa terena lalàna no déclaration ohatra ny banky misy ny établissement financier misy ny établissement financier non financier désigné ny casino sy ny sisa manao reny ny limity hita PDB ny transaction tsy mandalo établissement financier na établissement non financier désigné tonga de fandimbola mandeha tonga de ataontsika hoe inona lasa trano fotsiny le izy délai détection zay zany ny tena fanambingiza be amafisina ihany koa ny fiaramiasa sy ny fifanankalozam-baovao amin'ireo andrim-panjakana sy mety ho loharanom-baovao rehetra efa misy ny plateforme numérique centralisé efa natsangana ireo ifandraisana amin'ny sampandraraha rehetra zay manana action izarana ifampizarana vaovao momba ny famotsim-bola fa ny tsy numérika koa dia ny fifandraisana sy ny fifaneraserana amin'ny fiarahamonina amin'ny fanaovan-gazety sy ny sisa dia ny tanina zany a ny samy fihina anao ezaka mihitsy ifanerasera amina olombelona na amina vondron'olona ahafana mamantatra mitsirika hoe iry misy olona namadika vola maloto lasa fananana na mandefa vola tsika eto Madagasikara mankany ivelany a efa famotsim-bola mihitsy zay ametraka anazy any amin'ireny paradis fiscaux sy ny sisa reny dia zay le proactivité na proaction zay zay no tena ezaka lehibe atao mandritra ny fempotoana hiasako eto ny maraina teo moa no totosa ny famindrampita tanana teo amin'ny talet jeneraly teo aloha botso tsara di lamina sy ny talet jeneraly vaovao teny amboijanaka amin'ny herinandro aviny kosa no anatanterahany talet jeneraly vaovao mamitina rajaonarson ny fianianany niditra amin'ny fampiroboroboana ny fikirakirana vola amin'ny alalan'ny finday ny société générale ao anatin'ilay tetikasa iop afaka misitraka ity tolotra vaovao ity avokoa moa ny olona rehetra na manana compte eo amin'ny banky na tsy manana nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy omaly ny iop andao arahantsika ny fanazavana zay entiny tompony andraikitra momba ny iop dia amma tolotra misokatra ho an'ny olondrehetra ho anazy satria izy tsy mila hoe tambazotra atsy na tambazotra roa fa rehefa manana numéro téléphone ianaoa ka manana pièce d'identité dia afaka misitraka ny tolotra ny iop zay ny voalohany ny faharoa iop dia manana mpiara-miasa zay manana cashe betsaka izay anisan'ny olana ho an'ny mpanjenjarany mobile monnaie eto Madagasikara rehefa hoe andehanao retrait dia aza ny atana vola iop satria iop efa ty amin'ny filiale société générale tsy manana an'izay olan'izay izy fa manana ny cashe ao niveau ny société générale ny partenairany iop dia afaka maka cashe ao amin'ny banky ka noho izany tsy ananany iop olana mihitsy ny resaka cashe eto Madagasikara donc ho an'ny olona manana compte iop zany a tsy tokony olana ho anazy mihitsy ny manao retrait naizanaiza misy azy a fa raha vao mahita n'la signalitika iop izy dia afaka manao retrait ao satria fantany pertinement fa isy cashe ao dia ny fahatelo farany dia ny resaka sécurité dia rahantsika malala fa ny olana ny mpampiasa mobile monnaie amin'izao de le fraude indraindray misy mandefa message hoe lasa ho azo tao ny volany sy ohatra zany a amin'ny op tsisy an'izay olan'izay mihitsy satria ny système ampiasantsika dia système misy double check amin'ny teny baiko moa filaza azy hoe raha manao opération ianao a mampiditra an'la code secret ianao fa en même temps misy fotoana koa ilainao mizara n'la antem password moala izy amin'nyteny anglisy fa misy message zay o menyny système ny op ianao rehefa manao opération ianao dia amin'ny message iny a misy code sms zay tsy maintsy homeny la client la cache point alohan'la opération andeha donc misy système na contrôle indroa zany amina opération anakiray op mba hahafahan'la izy vitatra amin'ny farany donc manantsika multisimeur ampiasain'ny olona rehetrarehetra
Maintenant, si quelque cache peut être au niveau sécurité général, des missiles et les systèmes de sécurité renforcés, c'est là notre faute. Manoloana ny olana ratoekarena sy fandraharana eo amin'ny sehatry ny fandranana lavanila sy ny fitrandrahana ireo azo sarobidy eo amin'ny faritry Sava dia nanatanteraka fitsidihana ny sambavana nomboka omaly ny filohan'ny antenimerandoolona Razafimahefa Herimanana ijerevam-bahaolana momba izany sehatra izany mba ampiarenana indray ny toekarena ao an-toerana andeha ho arahantsika tady vaovao Volaravoavy sy Mamra Samoely. Olana lehibe hiamenjady amin'ny mponina ho sambava faritra Isava ny fikorotanany fandraharana ny vokatra fanondranana anisan'izany sy ny lavanila izay antoky ny toekarena ny antoerana kanefa dia mitodongana tao anatin'ny taona vitsy ny vidiny. Eo ihany koa ny olana misy eo amin'ny fitrandrahany ireo azo sarobidy toy ny andramena. Nambarany filohan'ny antenimerandoolona teo ampadongavana omaly fa hiezaka ny antenimerandoolona ny anolotra vahaolana mikasika ireo olana misy ireo mba hampiarina ny toekarena any amin'ny faritra Isava. Zahay la donge sy manao tonga tambava aminareo hoe ahitany solution miraky fa dia adaratsika zay moa ny asanay a dia miaraka mitafidinika dia mijery ny vahaolana azadio adaratsika manao hoe hevitry ny maro manakana fa dia eto ianareo senateur anamana izy io dia antsika nle mia maro zany zao mandinika ampetrakaeto miakatahana amin'andriamanitra mba ahita solution tsika na court terme na moyen terme zany na long terme mba mahana ny problema zaymisyanareo. Miaradia amin'ny filohan'ny antenimerandoolona amin'n'ity fitsidihana ny sambavy ity ny loholona Fernand Edi Serge Rasolondratsimba Raymond ary ny Rina Sidoni Manasodo Natanga ary ny loholona Seramila Avzaramina. Misaona ny tontolon'ny zavakanto malagasy noho ny fahalasanany Andriana Ramamonjy sy raha ary ny Rina Monique Estelle Zoaharimanga tao amin'ny tarika voanio. Mpanendaka avy any amin'ny 67 hektara sy tenenany sana no saron'ny polisy. Andeha ho arahantsika ny andindininy momba izany ao aminatin'ny vaovao tapatapany. Nototsaina androany sy haiteny vohibe ilafy ny fandevenana ny mpanakanto Andriana Ramamonjy izay nidosin'ny fahafatesana omaly rehefa avy notsaboina nandritry ny andro vitsivitsy. Mpanakanto iray hafa ihany koa ny nodimandry omaly dia irariny Rina Monique Estelle Zoaharimanga atao amin'ny tarika ny voanio. Misaona tanteraka noho izany ny tontolon'ny zavakanto malagasy. Mpanendaka misa telo niaraka tamin'ny Antsilava no tratra tetsy 67 hektara sy nansana araka fampitamovao dia teo mpanendahana olona ny Diola Roland no tratra ny polisy nanao fanamiana sivily. Mpanendaka iray fa ihany koa no tratra ny polisy teny nansana teo ampindrasan'ireny olona modialy ireny ity lehilahy ka nanjo ny polisy manao fisafony indray no nandalo ka izy indray no voasavan'ny polisy ary dia nahatratrarana ity Antsilavabe ity. Andian-jiolahy mpandroba sy mpandrava ao amin'ny faritra manodidina Antsampandrano distrika Anatany Fotsy no sarona omaly vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny samyzandary sy ireo mpanome vaovao. Nisy ny fampitam-baovao izay nilaza fa misy andian-jiolahy avy nanafika teo amin'ny kommuna Antsampandrano Antany Fotsy ary dia maratra mafy ny jiolahy iray izay andrasany sakaizan-drovavy ao amin'ny hôpitaly. Teo no nanomboka ny fakanambavany sy ny fikaroana ka dia tratra ny jiolahy misa fito mbola karohina kosa ireo namany hafa. Raha ny vaovao farany voaray dia maty ilay jiolahy naratra mafy. Fiarakodia vaventy iray izay nitondra entana sy olona no niaramboina teo amin'ny kommuna Karieza raha hiazo any Taolagniaro ny 28 Mars sarasa teo. Zaza iray no maty vokatra izany ary olona sivy kosa no naratra ka nentina teny anivon'ny CHRD Ambohisaretsimo hisitraka ny fitsaboana sahaza azy ireo. Nidina teny an-toerana moa ireo dokotera miaramila ny BMM 3 nanome tanana sy famonjena vonjimaika ho an'ireo traboina. Lehilahy iray 30 taona no voalaza fa nanolana ny zanany vavikely vao 6 taona monja no samborin'ny polisy ny PMPM atao anivo rano Taolagniaro ny alatsinainy lasa teo. Olona tsara sitrapony nampafantatra ny polisy ny fisian'ny herisetra ranofo mifototra io. Mianatra ao amina EPP iray eo Taolagniaro moa ilay zaza. Manoloana izany nandray ndraiky ny avy an-trany ansambotra iray rangata ao an-trany ny PMPM. Ny famotorana natao azy no nalalana fa efa fanaony ny manolana ny zanany io.
Lehilahy dimy amby roapolo taona sy vehivavy roa amby roapolo taona no efa sambatry ny polisy miasa amin'ny commissariat central Antsirabe ny 26 mars teo teny Amboimena no ny fidoroana sy fambolena rongony. Rongony dimy amby folo fototra no volena niaraka tamin'ny katsaka no hita tao amin'ny tanimbolin'izy ireo. Mbola anatratrarana sisandrongony avy ny foana ihany koa tao an-trano ary efa nosavainy. Mavesatra tokoa ny asan'ireo mpitsabo sy ny tontolon'ny fitsaboana amin'ny ankapobeany ao Ambatondrazaka. Ankoatran'ny fandrasatanana ireo marary voan'ny COVID-19 dia misy ihany koa ireo tranga hafa izay tsy maintsy raisin'izy ireo an-tanana toy ny fanabozinana ara-tsakafo. Ireo avatra ny ary ny andinindiny miaraka amin'ny Daniel Janusia. Olona misa telo maty iraika ambin'ny folo narary. Tafiakatra iraika ambin'ny folo ireo olona nahiditra hôpitaly rehefa avy nisakafo tao amin'ny toeram-pisakafoana iray tao amin'ny tsenana Ambatondrazaka ny talata 24 martsa teo. Raika ambin'ny folo volana no kely indrindra ary 40 taona no zokiny indrindra. Araka ny fanadidiana nataon'ireo mpitsabo nefa dia mitovy avokoa ny soritra aretin'izy ireo izay fanina mivalana marary indoa ary miakatra fanana. Marina moa fa efa nahazo ny fitsaboana avokoa izy raika ambin'ny folo mianaka ireto fa ny iray kosa dia nindaotsy ny fahafatesana. Ny maraina ny talata 30 martsa teo dia mpianakaviana iray hafa nitsireprepo teo amin'ny tsenana Ambatondrazaka ka dia matsitra adrano. Etsankilany dia vehivavy iray mitondra ny tsimokaretina COVID-19 no maty ny alarobia raika amin'ny 30 martsa izay fantatra fahataizana aretina. Dia misy nindaosy ny fahafatesana tamin'ny taoandroa vehivavy 70 taona nanana notionna voyage izy io avy any Antananarivo izy tapa-bolana ny lahady maraina izy ny tonga teto tadia toerana hoe aretina mahasarotra ny fitsabonan'ny COVID izy a dia ny diabeta zany. La maromaro tafiditra hôpitaly tao amin'ny centre hospitalier de référence régional Ambatondrazaka. Misy raiky ambin'ny folo olona tafiditra hôpitaly tao a ariana koa fa nindaosy ny fahafatesana ny anankiray tamin'izy ireo. Ny zavatra nitranga rehefa nanontaniana izy ireo dia nilaza fa nihinana hani-masaka tamin'ny toerana fa fisakafoanana hany masaka anankiray atao an-tsena dia nisy olona koa maly a izay fantatritsika amin'ny anarana hoe Rakoto Arson maty teo an-tsena tamin'ny 5 mahery kely teo. Famakina ny tsiranoka nalaina avy tany anaty orony dia tsy nahitana ny coronavirus ilay olona nindaosina fahafatesana. Miodidina izay hatrany dia nilaza ny prefena Ambatondrazaka fa dia izy ny fanadidiana lalina mahakasika izao raharaha ara-pahasalamana izao. Inona marina so de loto so de nysisasasisa no miteraka ny aretina ka miteraka fahafatesana ohatra ndreny dia aleo asiana fanatsarana zany. Nanentana moa ireto tompon'andraikim-panjakana ireto fa rehefa misy ny tsy azoazo dia tsy tokony ianao dokotera tena fa hanantona ny tompom-pahasalamana. Fararandro pitokanana fodidrafitrasa ilain'ny vahoakan'ny kommuna Masondray ny faran'ny herinandro lasa teo. Tetezana sy CSBN ho vita ao atoerana andeha arahantsika avy hatrany ny andinindiny. Tetezana vita amin'ny beton mampitohy fokontany misa telo sy CSB1 ao amin'ny fokontany sy amboina panga no tafatsangana ao amin'ny kommuna ambanivohitry Masondray distrika Navaradrano. Ny tetezana dia fiaramiasa ny kommuna tamin'ny Sœur Ursuline de Vérone no nahavitana azy raha famatsiam-bolan'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana kosa ny CSB1. Ny faran'ny herinandro teo nontokanan'ireo fotodrafitrasa ireo notarihan'ny filohan'ny antemeran-doolona herimanana razafimahefa ny depute Sianavira Olodina ny chef distrika Avaradrano Randriamiandrosoamahefa ary ny bentanàna Andrianomenjanahary Stella Marus. Ao anatin'ny asan'ny doolona mihitsy moa zany a ny fiahina ny kommune ka ny fatokavanay eto amin'ny kommune Masondray a eto amin'ny fokontany amina paga zany a dia misy an'izany hoe tena fiahiny zany satria makasitraka aloha niezaka vitan'ny monsieur le maire sy ny commune ray manontolo a momba ny lafitany zao CSB1 zay tena manara-penitra zao ary efa misy ny fitaovana rehetra manara-penitra ary sorana ihany koa satria dia voateo moa tsika no mitokana lay tetezana tena vita amin'ny fomba manara-penitra tokoa 70 metatra zany tetezana tena tsara dia tsara zany dia makasitraka an'ireo ezaka rehetra vita ny kommune dia mbola maro ny vinavinana asa ny fianany fiaramiasa izay tsy maintsy atao dia efa natolotry andriamatoa ben-tanàna moa zany dia efa eo am-panidiniana ny fanatanterahana an'izany satria izay zany no andraikitry ny
natao sénateur dia raha misy olana any amin'ny commune dia miaraka mijery ny vaholana ary efa mijery ny vaholana izay zany a ohatra hoe ny anaovana ny CEG ny anaovana ny lalana miboaka ny alarobiana Vatomanga dia akinina amin'andriamanitra moa ny rehetra fa dia hitantsika eo toy ihany zany a fa raha amin'izao fotoany izao aloha dia efa manangasangasahady zany a ny mpamatso ola anao ny CEG. Ho an'ny kômeny Masindray dia mitoy ny asa fampandrosoana ka misy ny tetikasa hitadiavana fiara-miasa. Maro ny asa efa vita ho an'ny kômeny Masindray raha tsy laza afa-tsy ny fanamboaran-dalana sy ny kianja fanaovam-bolina. Mifarana hatreo ny fampalalam-baovao antsika amin'ity hariva ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany, misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapitso nanatontosany taovolo sy ny tarehy, dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.